dia rehefa sokafan'Andriamanitra ny lalina dia nahita fitahiana tamin'ireto anjely reto Abrahama, dia nahita fity tamin'ireto anjely reto Abrahama. Fa raha tsy nahita fity tamin'ireo any ireto anjely, tsy nitsoro zany ho azy, tsy namoaka an'ilay teny fitahiana zany. Dia nanomboka nahita fity tamina olona maro samihafa pasteur tamin'ny fotoana ity dia nahazo katikatitra ny pasteur. Hitanao tsy takatra ny sainao zavatra ara-materiel zany misakanao zany, fa te hiteny atsika mihitsy na amin'ny alalan'ny aretina na amin'ny alalan'ny olana misy zavatra tena saribahany efa mampiravoravo tanana atsika mihitsy efa hoe tena le folo taona zay nangatarana ty ozy sara enina mivalo folo taona izy efa nangaty sika misy folo taona ihany miavina ely zany saika ely zany fa zao ny tsarovo sara zao no afa tsarovo atsika efa nandehanaka ny ten'Andriamanitra teny amin'ny tany mosesika na tenivohatra efa foany ka tsy hanany zanak'Israely. Inona nataony? Aza mba manao tahaka nataony zanak'Israely. Andrasy foana Andriamanitra fa ho avy izy ary tary sao lasa anatry izy ka mitady vaholana amin'ny maha-olombelona. Very ny anarantsika amin'izay fotoana izay, very ny anarantsika amin'izay fotoana izay. Dia menteza ny mandry tahaka ny fampianarana nataony tamin'ny lakamisy hoe isika ny tahaka ny hazo maniry efa mbola kelikely ny hazo afaka ampiana tutela izy, afaka ampiana ny hazo mahitsy iny dia mety ahitsy any, fa raha azo efa bavana be tsy mahitsy sony ho atsika no azy indrindra ho an'ny etokatezara ao anatin'izao fahatanolana sy mbola mahakizy zao meteza manakariva mba hoitsin'Andriamanitra, mba hoakoron'Andriamanitra ho an'ny fiangonana rehetra. Dia mbola kelikely rehefa hotana mitsika alao anana teny zao, alao ahitsin'Andriamanitra teny zao fa averantsika zany. Fa i Abrahama rehefa niazakazaka izy efa lehibe izy fa niazakazaka amarana azy azanany nataony rehefa tany folo-poiny tamin'izany fotoana zany dia fantatsika ny tantara hoe misy olona saika amony izy fa ina zavatra nitranga ho azy matadidy nasian'Andriamanitra rahoana nanamina azy dia ho izy mahatsy an'izany hoe andro aingany antsika ihany fa raha tsy nandihainga ny dada tamin'izany mba tsisy dada sony amigo hoe amana mandehany aingany ataovy aminazy tokony atao aza miandro raha pitso fa ataovy faingana ny famotika vavatsy. Jesosy eo mankasitraka engane mba samy ahazo zay anjaraka andrifonay zay ny amin'ny tiany manontiny voninahitro sotra Jesosy. Amen. Sotaman'Andriamanitra isika ny amin'izany teny netony mpanompono izany laza amintsika manao hoe impossible amin'ny olombelona, possible amin'Andriamanitra. Ary tatika antsika mantakariko zany hoe tanterao ny asa mpanomponao ao anatin'ny fanetsetena mba ho voninahitsin'Andriamanitra. Voatsy ianao anatin'ny katezana, voatsy isika nompan'i Kristy eto amin'ity toerana ity angatao amin'ny tokony mba ho tanteraka izany asa mpanompona izany ao anatin'ny fanetsetena sy ao anatin'ny fahavonona tanteraka mba hitantsika ilay impossible ho tonga possible amina ten'Andriamanitra. Tsy tanteraka isika manolona izany ten'Andriamanitra zany ary mahatsiaro manjaka ariva fa mierikerika mametaka fa ny fahotana natao androany dia kely kanefa tsy nialana izany. Ataotsika hivavaka teo anatrehany tompoka hiala amin'izany fahotana izany dia anao ititsika hoe tombo vainy fota mba moranamina toy ny any zazakely tsotra sady marina tsy miarina tsy maditra
fahamanana sitraka. Sangantsika hitondra ny tenantsika eo anaty Andriamanitra manana sa tena Andriamanitra. Samy hitondra ny tenatsika eo ananjery toky isika manoloana izany teniny izany ivavatsika. Sadanao manjakarivo izay andeha Jesosy Kristy zoko malalanay, mbola mampianatra anay manjakarivany amin'ny teninao, mampianatra anay mba hanana fanetsetena, mampianatra anay mba hanolotra ny tsara indrindra amin'ny asa fany. Manoloana izany teninao zany anefa Jesosy dia matsiaro teny izay fa tanao, matsiaro teny izay fa tsy nahavita ny afatrao. Fa raha mba miasa ny izay Jesosy dia miasa amin'ny fireriana azy indraindray, miasa ao anatin'ny akamona azy indraindray, miasa tsy ao anatin'ny fahavononana azy izay Jesosy manao ny asa fanisonanao. Fa raha ny asa ianao tontolo izao dia tsy maintsy manao izay satria bedy na voatery tsy mahazo karama raha tsy tena miasa. Izany no mahazo anay. Fa izay kosa nomena fahalalana hoe hiasa ao anao Jesosy dia mahatsiaro manjakarivo izany fa manao ny eritreritsa izany, manao ny amin'ny olombelona anay izay tsy mahatsiaro ny afatsy ny elena, tsy mahatsiaro ny teny avy aminao fa mijery amin'ny olombelona izay. Jesosy mifona aminao izay Jesosy manoloana izany teniny izany, mialatsiny aminao izay Jesosy manoloana ny teninao, manoloana Jesosy ny fampianarana nomenao. Tsy tanteraka izay Jesosy. Fantatrao dia fantatrao ny alamena Israely azy, fantatrao dia fantatrao ny akamona any, fantatrao dia fantatrao Jesosy ny tsy fahatanteranay hitanao izany amin'ny maha-olombelona anay. Tombo manondrano fo aminay ary mba melany efa tsy tanteraka izay, tsy tanteraka izay Jesosy. Ahiteny foana le maha-olombelona eo amin'ny fiainana kanefa kosa Jesosy izay. Fonjeo izay Jesosy ho afaka, fonjeo izay Jesosy hifatorana izay mety mahazo anay tsirairay avy. Ianao no manala ny aray avy, ianao no mahafantatra ny aminay tsirairay avy. Mamindra fosy mianatsenao Jesosy amin'ny tonga salama tenao izay. Maro kosa atanjany koa ianao, tsy mitahity fahatezerana mandrakizay ianao, mba tanterao aminay eto izany amin'ny Jesosy azy. Manana fanatenana izay ny amin'ny mahavinay manontolo. Ananana fanapahan-kevitra izay hiala amin'ny fianarana ny mety fahalemena tsirairay avy ka hitonga izany eo anatsena. Jesosy zanaky Davido mamonjara fo aminay ary mamelany. Fantatrao efa Andriamanitra fitiavana ianao, mamindra fo aminay manjakarivo ianao, alinona efa afaka mamela ny heloka tokoa ianao raha mibebaka marina eo anatsena izany. Izany no asainy amin'ny teny fakatapitaka amin'ny salama. Sabbath se volverá se gostar na falta, Sabbath se segue o planeta, assim inspira a fanani. Amém. E na imagem da escola na cidade, a minha Jesus Cristo na verdade, é tudo na praia, a guerra para Cristo, e sabe na procura, no mundo da minha cidade, a fé e da defesa, sabe da mata minha família,
voninahitra ny eo an'Andriamanitra ihany. Haleluya. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eny amin'ny vonindany tany rehetra. Amen. Fahasoavan'i Jesosy Kristy tompony eny manitsika tsara iaby ary taminy ara-mamakany ihany koa ny katezany. Jesosy Kristy tompony nividy sy ny asanareo ane momba anareo amin'ny rehetra avy anareo sy ataonareo atateraka ny teny soratra masina hoe fahasofoana tsekoly any fikirizanareo aina ao amin'ny tonga eo amin'ny anniversaire isika. Valo amby roapolo menaramianaka tononona ampanajana Andriamanitra sy Ramatoa Ramanoa Jules, 27 mars. Rapportement de Benafara, 65 ans, 20 mars. Dans un avion par China, 23 mars. En salle d'abord, Juliana, 29 mars. Latsferma Tegiavo, 21 mars. Latsferma Wakati, Netukina Bambaraka, 23 mars. Andriamantiano Nansu, Ravaka Sambidi, 11 mars. Andriamiana Rizataina, 14 mars. Andriamiaza, Erungaina Mbunzu, 26 mars. Rakutu Njavelu, Keringaina Kiadi, 26 mars. Mangaka Rasua Manana, Ratsurina, 27 mars. Andriamanzapa, Alexandre Mascala, 27 mars. Ramas Verma, Mantela Suclemosa, 23 mars. Famia Zansu, Niana Marana, Nifina Stéphane, 21 mars. Famia Zansu, Antonio Luciano, 13 mars. Soubertia Zansu, Victorio, 29 mars. Rakutunjamanga, Runsu, Mula Gabriela, 25 mars. Timasa, Famia Zansu, Proesi, Erika, Elie, Camara, Timasa, Fameli, 5 mars. Ambulance, Rasa Manana Julienne, Lulina Lalau, 14 mars, Timasa Chino, 29 mars, Oralena, 29 mars, Rapamel, Ernest, 27 mars. Ratutunzanhara, Bacanyura, Ratutunrampariana, 29 mars, Rasauli, Irina Rochette, 29 mars. Andriana Dominique, 29 mars. Mikador, Sarandina, satria matetika anniversaire dia Mikador, Sarandina, matsika amin'ny maha-kristanatsika dia ny ten'Andriamanitra izay tsy levina mandrakizay. Izany dia rehetratsika ao amin'ny Isaia 5:20 dia ny andininy faharoa sy fahatelo. Vakina ny naman'i Jesosy manao hoe androso andronao ary andavina ny fotoana sy amin'ny fotoana varavarana varahana ary anatao fitafaka ny vy dia honerokanao ny rafitra soa amin'ny maizina sy ny arena makenina ao amin'ny manamafina amin'ny voninahitry ny tompony fanarena sotranao izay Andriamanitra miatotra makananane milavaka ny sotranao teto amin'izay tokony famotonao rehetra izay nahatratra ny Jesosy sy nandeha tany atratratra fa eriko ny tramonao izy mankalaza izany dia eranao sotranao mameronahitra satria avy amin'ny fotoninao Jesosy fa izay rehetra tsy misy mahay mampitombo ny andrenanay na dia ray izay mojazy Jesosy no mafafanao izay rehetra niviny eo famotonao eo izay rehetra manahirana azy dia mifateraka amin'ny telosotra mazazay makinana Jesosy fa ianao mandravina mitokona anapaka ny vy amin'ny mitokona arapaka rehetra izay sakatsakany sy mampitonga ny fitaliana amin'izy ireo Jesosy na tsy nanao
Może tak poza tym, że to wiedzenia, to masz sobie pewną parmi sont naturellement à sa lecture, c'est sur cette système face à la même famille de président, il naturellement dans le lien, la résistance n'est pas si Bonjour à tous, et la grâce de Dieu soit avec vous. À présent, je demande à tous les membres du SAP de bien vouloir vous lever, s'il vous plaît. Prions. Seigneur Jésus-Christ, nous te remercions pour ton amour, pour ta grâce, pour ta bonté. Et à présent, Seigneur, je te prie, oins-nous de ton Saint-Esprit. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Alors, à présent, je vais vous demander d'ouvrir vos Bibles dans le livre de Jérémie. Jérémie, chapitre 32, verset 27. Jérémie, chapitre 32, verset 27. Lisons-le au nom de Jésus. Voici, je suis l'Éternel, le Dieu de tes chairs. Y a-t-il rien qui soit étonnant de ma part? Ou tout simplement, est-ce que tout est possible à Dieu? Cette question est une question que Dieu a adressée à Jérémie il y a des années de cela. Et aujourd'hui, il nous repose cette question. Mais avant que nous répondions à cette question, nous allons apprendre cette chanson. Dans cette chanson, vous allez avoir la réponse. Êtes-vous prêts? Oui. Alors, je vais tout d'abord commencer et par la suite, vous allez répéter avec les gestes. La chanson est comme ceci. Mon Dieu est si grand, si fort et si puissant, rien n'est impossible à mon Dieu. Ensemble. Mon Dieu est si grand, si fort et si puissant, rien n'est impossible à mon Dieu. Ensuite, les monts sont à lui, les lacs sont à lui, les cieux sont sa création. Ensemble. Les monts sont à lui, les lacs sont à lui, les cieux sont sa création. Et on revient au premier. Mon Dieu est si grand, si fort et si puissant, rien n'est impossible à mon Dieu. Ensuite, c'est Dieu m'a tant aimé et il l'a prouvé en offrant Jésus pour mes péchés. Ensemble. Dieu m'a tant aimé et il l'a prouvé en offrant Jésus pour mes péchés. Ensuite, avant la dernière, c'est Christ est mort pour moi, il est ressuscité, il reviendra me chercher. Ensemble. Christ est mort.
Bravo à tous. Maintenant, je reviens à la question que j'ai posée précédemment, qui est dans le verset de Jérémie, chapitre 32, verset 27, qui dit « Voici, je suis l'Éternel, le Dieu de toute chair. Y a-t-il rien qui soit étonnant de ma part ?» Donc, basé à la chanson précédente, quelle serait la réponse? Ce serait « Dieu est si grand, si fort et si puissant, rien n'est impossible à mon Dieu. » Gloire à Dieu. Amen. Kula falme rabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy natratranyizao andro arahaka izao. Miarahaba ihany koa ny sambana katezaty ao anatin'izao fanateram-vokatra izao. Toan'Andriamanitra efa ny teny fandevanareo teny hoe ny zavatra rehetra ao amin'ilay mampaleria. Dia mba hay ny zavatra tsara rehetra sy ny fanompoana tsara rehetra ny voninahitr'Andriamanitra ireny andro. Misy zavatra maromaro vao tokony holazaintsika androany. Raha ny tena izy dia ny ray aman-drenitsika pasteur Dadan'Andrianatoandro no tokony hilaza an'ireto vaovao reto fa noho ny antony arerahana kely, vizambizana kely dada, dia mametraka ny fialan-tsiny amintsika ary nampitondra reto akatra reto ho ambara amin'izao andro alahady izao. Hivavaka ho anazy mandrakarivotsika azo hery, azo tanjaka, azo fahasalamana izy hanomboka rapitso hiatsika ny herinandro masina. Ny vaovao manaraka dia ny androany fasily amby roapolo ny volana marsa dia fantatsika fito fahatserovana andreo mahery koa ny firenena. Noho izany zanakitsika fefy dia mila eny Ambohijatovo araka toy ny fanaondry izay misy taratasy mazava fangatahana avy any amin'ny commune urbaine amin'ny Antananarivo. Fa no manaraka izay momba ny sary sy ny feo dia io écran hitantsika atio ny any ambony moa tsy mahita, io ny sationany écran efa tonga soma tsara dia io ny sationany ezana ho apetaka amin'ny herinandro ity zany ny écran rehetra ty ambany hatrany amin'ny ria amin'ny fahaefatra. Ndao isaorantsika Jesosy amin'ny écran zany mipetaka hatrany amin'ny ria na fahaefatra atao anaty fanavaozana ny sary sy ny feo. Efa misy ihany koa ny fitaovana hafa tonga dia isaorana be da be dia tena misy amina ireo amin'ny fikirakirana ny fametahana an'izany mba ahafahantsika miaina an'izany amin'ny herin'ny androany ny andro paka. Ity manaraka ity araka ny teneniko teo dia hitana mihitsy ny tena tokony hitondra reto afatra faharoa reto. Fa no tsy mahay eo azy dia nampitondrainy maraina teo ireto afatra ireto. Ny voalohany amin'izany dia momba ny sekoly fiotaza-tsoa. Ny sekoly fiotaza-tsoa antsika rehefa nanatanteraka fivoriana ny Bravo be dia nandritra fotoana elaela ny fampiresaka tamin'ny tompony ekôla dia nanapa-kevitra ny tompony io ekôla io fa no amidy io ekôla io. Dia rehefa mifampiresaka nandeha tany natao négociation dia tena tsy vita ny fiangonana mihitsy ny vidin'io ekôla fiotaza-tsoa eto Besarety io. Noho izany niezaka ihany ny Bravo be izay tarihan'ny pasteur Dadan'Andrianatoandro nitady ny fomba rehetra, nanao négociation, nantantanitra amin'ny teny tonga mikindalana sarotritsika amin'izao fotoana izao satria ny décision farany rehefa tapitra ny année scolaire amin'ity dia miala ao amin'ny école fiotaza-tsoa isika FPM, miala ao amin'ny toeran'io. Noho izany ny afatry dada dia ny hoe hitaditsika toerana dia nandritra an'izay fotoana izay misy ny efa hita
iry ambaniny omi zany hoe ambanimbany omi ao a somary mifandray amin'ny sarety efa nandeha tany ny vice-président ny FPVM ny SG ny FPVM ny rano dada nandeha tany miresaka tamin'ny tompony efa tonga tao ny tompony io toerana io mifampiresaka tamin'ny Braofobe satria rehefa nomboka ny année scolaire 2026-2027 dia mila miditra miditra mianatra no mpianatra ireo. Rehefa nanontaniana ny vidin'izany dia 2,500 millions FNG tany refy 375 mètres carrés. Teo niezaka ihany koa nefa mbola mitady ary anaovana antsoavo ntsika rehetra dia hoe raha misy mahita toerana afaka hofaina manakaikaiky ety anaovana école na misy mahita koa amidy fa moramora ho atao école dia manao antsoavo ntsika rehetra. Ny afatra dada dia teneniny olona araka ny tenin'Andriamanitra efa misalamo 103 teo dia hoe aza manadiny ny fitahiana rehetra izay nataon'Andriamanitra taminao. Ka noho izany dia mitodiky tsy ho an'ny eto tamin'anandrano reny ihany fa ho an'ny zanaky ny FPVM rehetra manerana amin'izao tontolo izao tsy maintsy tsika ozy dada na mahita hofaina na mividy école ianarana mpianatra fa ho atao ay zany ireo zaza ireo. Ka dia miantso dada amin'ny azo azao amin'ny 9 ora sasany maraina ho an'ireo rehetra nahatsapa notahian'Andriamanitra na iza mitonga hiaraka ivory aminy ao amin'ny rihana faharoa amin'ny azo azao amin'ny 9 ora sy sasany. Ianao ilay notahina mahatsapa an'izany ao no miresaka. Raha ohatra koa ianao mahita hoe ity misy amidy ity misy ampanofaina dia tongava fa ao dada miaraka amintsika rehetra miresaka momba an'izany miaraka amin'ny Braofobe ny FPVM. Io no izy hatramin'izao dia mihita eo ambaniny omi io. Ny fotoana farany namendry olon'ireo satria efa misy olona maromaro mijery tao fa noho ny amin'ny mahafiangonana antsika dia nanome antsika ny priorisé-ntsika ka ny 17 avril ho avy izao ny fotoana farany nomendry zareo raha to ka tapa-kevitra ny fiangonana FPVM. Maity io izay ny afatry ny ray aman-dreny samy mitrotro ambadaka samy matraikarivo mametaka ny zavatra rehetra ho pela-tanan'Andriamanitra satria rehefa natao daholo négociation dia tsisy azo atao fa izay ny lalana tsy maintsy isorana apetrakantsika amin'Andriamanitra izany rehetra izany. Ny fivoriana etsonantsika rehetra tsy vatona sotrotry ny tany izay mihitsy no tian-dady hoe asa tao an'izay fotsiny fa ianao nahatsapa notahina na inona satria akaiky kely le fotoana. Ianao manana fanomezam-pahasoavana amin'ny resaka hoe mahita tany tsy mahita trano faina tsy mahita izao ngava daholo amin'ny zoma ho avy izao ndao ifanomentanana andao satria raha sanatria netsika ka sady tsy mahita ho fainy tsy feno ny volivitianany dia sanatria ve ikatona ny collège Fiodazanjo samy mitrotro ambadaka miantoantsika rehetra notahian'Andriamanitra fa sa misy adiny ny fitahiana rehetra nataony aminy. Manaraka izay dia efa tena ao anatin'ny herinandro masina isika. Ny ravavintsika katolika ny Tiandroandroantsy dia mankalaza ny fetiny Saint-André. Efa miaina sahady manomana sahady an'izany hoe herinandro masina izany. Tsika koa tahaka an'izany. Ny andro androany tahaka an'izao nonekaran'i Jesosy tao a Jerosalema. Ary efa ndeha hiditra tao a Jerosalema izy dia naniraka ny mpianandreo lahy. Mandiana izy makanesa amin'ny rivoatry fa misy sanabriky mifatotra ao. Mandianaka fa ao izy ary raha manontany ny tompony
dia lasa hoe misy raha anylany tompo azy. Dia lasa tokoa ny mpianatra roalahy ary gada rehefa tonga tany dia tokoa ilay zanabidiky sy ny zanany dia nalaina dia nanontany tokoa ny tompony dia nivaliana hoe misy raha anylany tompony azy dia nivaly tsy namaly dia nentina dia nalany ny lavany rehefa tonga izy dia nataony teo amin'ilay zanabidiky dia miakatra teo Jesosy. Ny olona rehetra koa rehefa nahita hoe inona Jesosy dia samy naka ny lavany dia namelatra amin'izany tamin'ny tany dia iny Jesosy no nandeha teo amin'ireny ary samy niompy sy nihirahira hosana hosana ho an'ilay zanaky Davida Isaia miandro androany. Ny alatsinainy masina kosa manomboka rabitso dia miditra ambony sy amin'ny ny tantarany fitiavany io. Mitsapanao misy manahoany izany fitiavany Jesosy ianao izany, manahoana ny fitiavan'Andriamanitra anao, ampatsiavinao an'izany ny alatsinainy masina. Tena fitiavana tsy anao anie Jesosy, tsy any Jesosy, tanteraka mihitsy ny teny hoe fitiavana mandrakizay no mitiavako anao ka izany nampaharetako ny famindramako ho aminao. Ny talata masina miditra amin'ora ny amin'ora tolakandro Jesosy mihitsy no miasa ampafantatra azy anao fa hoe manasitrana izy. Misy ny fisotroana ny rahan'i Jesosy ao anatin'izany fotoana izany. Io ilay nitenenan'i Jesosy tamin'ny mpianany efa nandeha araka ilay zanabidiky izy hoe mandehana hoy izy dia lazao dia vahao izy, vahao izy fa iny fotoana amahany Jesosy ianao amin'izay rehetra mangeja anao, amin'izay rehetra mamatotra anao, amin'ny aretinao rehetrarehetra talata masina amin'ny ora tolakandro. Tsy misy ny akanjo na ny iraka na ny mpiandry afa-izay manandrara ety amin'ny ety any fa ny sisa rehetra mibebaka tena hiatoraka amin'ny Jesosy tsika fa mpanasitrana ilay Andriamanitra tsika. Ny talatariva kosa amin'ny enilariva dia manaraka ny lalany azo fijaliana isika rehetra. Anisany ao anatin'izany talata masina izany ny mila zany Jesosy ny faratsininy mpamora talata sy ny fahasina. Mandre amin'izany lalany azo fijaliana tsika talata masina amin'ny enina dia mbola samy mipemaka avy. Dia alarobia masina miditra amin'ny ihany ny fotoana. Io fotoana io kosa ho an'izay rehetra mbola mety sitrana ny talata dia hiasa amin'izay ny mpiandry rehetrarehetra. Samy manomam-panasa ady andeha hosolo tena an' Jesosy isika rehetra na mpiandry na iraka anatanteraka ny asa lehibe fanasitranany. Tadidio tsy anao no manasitrana fa izy Jesosy manasitrana fa manekeny ny fitaovana eo ampelantanan'Andriamanitra andeha ny fotoana ny fanasitranany ary manovahonan'Andriamanitra rehetra kosa rehefa andeha hanantona ny asa ianao dia ataovy ao anatin'ny sainao sy ny fonao dia ianao Jesosy no antompo aza mijery olombelona fa Jesosy no mijery. Ny amin'ny enina orariva dia miaraka ny lalany azo fijaliana isika manomboka eo amin'ny endrieny konokononana ny mpisorona sy ny mpanoran-dalàna amin'izany hoe andao ny finoanan'izay hito Jesosy hito. Miaraka nisy masina miditra ny telo toy ny fataontsika isika amin'ny sivy ora maraina, amin'ny ora tolakandro ary amin'ny ora ariva. Ao anatin'ny fotoana io ahatsiarovantsika izany hoe ny raisan'i Jesosy latabatra farany tamin'ny mpianatra. Ny zoma masina manomboka amin'ny ora tolakandro fisaorana an'Andriamanitra, fijoroana vavolom-belona ho an'ireo rehetra
misitrana na midritra ny herinandro masina no hijoro olombelona amin'ny fotoana amin'ny fomba amin'ny ora tolakandro ary ao anatin'izany dia atsiaro foantsika hoe maty an'elan Jesosy nanolotra ny ainy mba sy hoanao amin'ny orariva ny lalany azo fidaliana tsy misy tarika tsy misy toriteny tonga dia mitambatra daholo hiaraka manaraka amin'izany lalana mafy tena mafy nentin' Jesosy antsika inanombola anazy teo ambony azo fidaliana tena mafy izany na amin'ny ora na amin'ny ora hiaraka mivoalika daholotsika rehetrarehetra hisaotra an' Jesosy tena hisaotra azy ny nanekiny mifatsy teo ambony azo fijaliana isoa ny heritsika rehetrarehetra fa raha tsy nanaiko moa Jesosy mananahoana isika tahaka an'izay ny fanekeny maty teo ambony azo fijaliana izay nahavonjy atsika nahavitra atsika ary nananeo Jesosy mihitsy hoe nafoko ny aiko na dia tsy nanotany no ny fitiavana izay tena anehoan'le fitiavany raha mipitso izany dia miara-mandro hoarikitsika tena miara-misaotra an' Jesosy aho misy mahamasina amin'ny ora sy amin'ny biby lasa kotsikosa andro fahanginana tena samy angintsika rehetra maleto fiangonana ny fiangonana tsy misy ny fianarana sy ny toana tsy misy ny fianarana katekomena tsy misy ny fivoriana rehetrarehetra na fivoriana na isa ny fiangonana izany mangataka tompoko mba samy anazy an'izay daholo isika rehetra ao anatin'izay asabotsy andro fahanginana izay miala kosa amin'ny herinandroany andro fandresena lehibe ho an'ny kristianina rehetrarehetra satria ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty izany ny fandresentsika rehetra manomboka amin'ny fito amin'ny folora ary amin'ny ora ny fitaovavahana eto amin'ny fitandremana tamin'ny amandrano iteran'Andriamanitra ankalaza n'Andriamanitra isika rehetra fa resy ny fahafatesana ary ny voninahitra izany eo an'Andriamanitra irery samy avy miomana panahy miomana amin'ny fotoana rehetra andeha hanatrika an'izany herinandro masina izany hiatrika an'izany lalany azo fijaliana izay nilalovan'ilay tompontsika izany ry zareo musulmana efa manao ramadan dia mandritra ny andro maro volana amin'ny otra fa io herinandro masina io izay tena fototry ny finoana kristianina aza mba manao fotoana na amin'ny fotoana rehetra na afaka arenao tsy mitovy ilay fotoana amosy amin'ny fa raha manam-potoana ianao mba manokana fotoana manokana mihitsy hoe andeha hamonjy izany herinandro masina izany tena andeha mikiraka eo amin'ilay Jesosy Kristy lay tsia dia lafoniaina ny famonjona misaotra amin'ny tompontsika hitrotro ambavaka izany fotoana rehetrarehetra izany ny voninahitr'Andriamanitra ao antsika ioso eo amin'ny fanatanterahana ny fanatrika ireo zanakitsika katezaty amin'ity taona ity zareo dia andeha hanatanteraka ny tafika masina hatrany soneran'ny vono miazakazaka be ny asan'Andriamanitra koa natafika masina kely natafika masina lehibe ary mahitsika fa be ankizy be ao ny fikarakarana an'ireo miasa maro be ao andahotsoanana ireo zanantsika ao amin'ny katezaty ireo ary amin'ity taona ity andro zareo dia natateraka ny zaika be amin'ny kompointy mila vola daholo izany asa n'Andriamanitra rehetrarehetra izany indrindra mila vavaka izany andao toanantsika mibavaka ataontsika izay azontsika atao ho amin'ireo zanantsika katezaty ireo ny mpanehy rehetrarehetra dia ho atolotsika ny zanantsika katezaty fa ny
kitabu kusaudia wani fembuni semamu ya mpifania izani wakasichana ndiki.
Miarabantsika rehetra amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy atrakantia hanao ratsy ity indray a dia manonona fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy a miarahaba ihany koa samana katezata amin'izao fanateram-bokatra izao a dia mba alanitra hatramin'ny farany amin'izany asa fanokona izany itsika tsirairay avy. Ity misy filazana vetivety a mba miangavy an'ny sekretera ny zokiolona antom-panahy a fa misy neny mitady anao ivelany ao a ao amin'ny varavarambe a sekretera ny zokiolona antom-panahy misy mitady anao ivelany ao. Avy amin'ny katezata araka ny tantsika dia androany ny famaranana izany herinandro vokatra izany ka amin'ny aorian'ny hanom-pivavahana rehetra amin'ny 5 ora sasany a dia misy antsam-panahy lehibe izay tanterahany katezata ary tanterahana amin'io amin'ny 5 sasany eo ihany koa ny fisariana ny plakete manantena ny mpadimbavatsika maro amin'izany fanotronana ny katezata izany amin'ny STK VM ny fisoratana ny fidirana fiambana vaovao na ny fanovozana fisoratana anarana amin'ny STK VM dia mifarana ny 1 mars ho avy izao a dia ny toerana fivoriana efitrano 700 amin'ny 3e étage ny fivoriana amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 5 ora hariva. Amin'ny volom-pampianatra ihany koa ny fisoratana anarana no fidirana fiambana na ny fanovozana ny fisoratana anarana dia mifarana ny 30 aprila ho avy izao a ny 12 taona sy miodebe rehetra dia tany mba ho avy amin'izany izay maniry ary ny fivoriana dia isaky ny alady maraina aorian'ny fitaovana voalohany ao amin'ny efitrano 420 sy 300 koa satria efa voatavy ny fanatitra dia atolotra aloha ny fanatitra dia tohizana ny famakiana ny raharaha ny fiambonana. Milohany amizatsika mifanatitra tosanatsika katezata eto rariva amin'ny 5 ora dia natanteraka antsam-panahy ondriana fahefitra etsonatsika rehetra ary amin'ny herin'ny androany ny fideraly amin'ny 5 ora riva ihany koa iarahana amin'ny CFF amin'ny andro-paka io ngala daholo amin'izany fotoana rehetrarehetra zany iteran'Andriamanitra. Taontsika mitsangana loatra mifanatitra any amin'ny fitiavana ho an'i Jesosy hoe tsiko loatra tena tsiko loatra ianao Jesosy ataovy amin'ny fonao zany. Amilo, te
Jesosy, misaotra Jesosy. Izay mba fanenom-pitiavana sehoanay anao. Tena tianay ianao. Nanao voady taminao zahay, nefa raindray ara-voady mbola miovaova. Fa mba raisy Jesosy ary nanolotra fanatitra manao zahay. Kely fa nataonay tamin'ny foko, natolotra amin'ny tiavana. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy manara. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra ireny ami. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova Tokomaro. Eny ny voninahitra tamin'rehetra. Amen. Petraka isika ny toizana ny famakina ny raharaha fivolana mba ny an'ny sampana fanantenana antsona ny fivolana piano sampana fanantenana fa isy ny fivoriana iarahana amin'ny bilaon'ny fikambanana anio alahady sy velom-polo marsa izany dia ao amin'ny efitrano fito sy telonjato amin'ny telora tolakandro raha misy fafana dia ao fampilaza velo any amin'ny ray aman-dreny Davida fa zava-dehibe alo todiniana amin'ny katezate any efa misokatra ny fampidirana mpikambana ao amin'ny sampana katezate manomboka ny asabotsy 8 avril hatramin'ny fahavolana me 20 sy 20 ny ao amin'ny katezate avy amin'ny CFF ny CFF dia faly manasantsika mpiara-mivavaka mba hanatrika ny atsapana pasika fanamorenana izay tanterana ny alahady 5 avril manomboka amin'ny 5 ora sy sasany ao amin'ny 4e étage miaraka mahafatsika ny tomboka andeha mba hanolotra ho azy isika hanavaodina sy ny fanoratenan-kira miaraka amin'ny CFF avy amin'ny mima voninahitra Andriamanitra ireny any dia olo nahatanteraka ny fanateram-vokatra ny mimba volana zazavavy misaotratsika fiangonana tamin'ny fanohanana nadiditra ny fanateram-vokatra ny vokatra amin'ny 20 marsa teo izany dia nahazahoana vola mitentina 6 745 600 ariary na 33 722 FMG. Jesosy tompony amombatsika tsirairay avy amafity be ho antsika hatrany amin'ireo fanohanana ataontsika amin'ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Amin'ny sekoly lahy mianatra ny sekoly lahy dia eo aorian'ny fitaovana voalohany androany ihany koa ny fihaonan'ny mpampianatra azo krismasy rehetra ko mijanona daholo ny mpampianatra volasika izany aorian'ny fampianarana. Avy any ivelany alavia Ambatomanga Tokomasina antsona amitiavana isika zanakam-pelezana rehetra sy fanavaka avy amin'ny faritra Ambatomanga sy ny manodidina mpamefanana sy vohitra ireto alavia Tsahamaina Vato Ambatokopy Hasina Ampahimanga Balatsara miadana Fioarina Tanetibe Antaninafo Andaoto miadana Andrina Ibaka Ambovona Ambatomanga Ampahirana Ampihirana Antanety Kely Ambatonykala Ambato Anosiravo Anerin-drano Angarano Ankorin-drano Fiadanana Andidy Ankorona sy ny manodidina rehetra indrindra sika rehetra niaraka ny asa sy nanangana ny asan'Andriamanitra tany nanomboka ny 1 hatramin'ny 8 mba ho tonga hivory eo amin'ny espace lefort ambimalaza ny asabotsy 4 avril amin'ny 2 ora tolakandro zava-dehibe ny antsonantsika rehetra satria misy afaka ataon'i Jesosy antsika menakavy manantena ny fahatongavana maro amin'izany dia vita tao amin'ny fianakaviana rehetra raha misy filazana fanazavana fanaminy dia antsoy ny tanjona ny initialy. Filazana ihany koa dia noho ny fandrinana amin'ny asabotsy izao dia entra ny opération kaiky any antompanahy zoky olona. Ireto kosa ny zanaka ny fiangonana iroso amin'ny fandrinana ny tokantrano Ramatoa Yakina Zozelin, Ramatoa Razafson Emilie Nagani, Madame Veuve Razanakoto Fanjanirina, ny soankilany efaly manasana roa andosina ny fanamasinana fanambadian'ny zanany Yakina Siteka sy Razanakoto miantso Jessica Saint-Cendrillon izay atao any amin'ny hetsika mandrava amin'ny fivavahana ny zoma 3 aprila amin'ny 4 ora tolakandro. Ramatoa Ramatoto Sokotimena Jean-Robin William Ramatoa Riana Velo Sapoli
persoa tani ada matura kontra sai ma Amerika matura sona tenena diva mianca makila ini farmana sanaloa naskan farmasina na panabati ni sana ni ramarkutu yang berniena so femidamasi rason hirna tenena ya saya itu konfigurasi kena so siapa tak bisa ambil fundura maraina Pastera la tução fredante, a dirina la tução so antiamati la tuarpedo para moedina andante raso maru tenisi aquilo ali vida se livre mas esta é uma tução tanna ira rason ihira de a EPM matana na jeudi de avril la dizer Ramatu rahan malaka benedicta Ramatu rai jatuh fidel andante adematura soluação via Cifudu Juillet Ramatura Hadirina Veronica Kilani e farmanasan aloha nasy ny fanamasina na mpanambadiany zako zanany raha fidy hery jatovo tokony aina sy andriany Cifudu fanomezana lovanirina erika izay atao ny asabotsy raika amby folo avrila amin'ny sivilo maraina eto amin'ny fivolantsika Ramatoa ramana mandini sauli aso Ramatoa putu ande tasiri Ramatoa rafulu aso andani Ramatoa rasua lalau ester Ramatoa rasimsadi sumunyena Ramatoa rafulu bangi rasuli dia Ramatoa manambahi nanti sosema kilani Ifali mapandes mana sana leo pana masina na pana batin sa sana ni ragoto be tai funanta si misandi mami suru tangeli kanela saya itu kecil ni sabuti para pura pura lagi pura manai pada beber rasual malala kulo tina yang akan di ada matu rawan tadi pada kita ni di farmana sana leo anak siapa pana masina na pana batin sana ni karena itu sangat terangkuan nasi rawan manusia Kristen itu figuran saja ni asal buci kalau betul betul sampai ke bukuran atau ada matur di nama kumir matur semua bulan akan di matur rasul atau netter masih matur di antara matamatio pembisa tu matur untuk lalau riset akhirnya di mana dia lalu mana masih nanti mana batin ni siapa ni sana ni Nabi Allah Subhanahu jadi angka ini asal nasab saya itu nanti kan satu tim yang berguna berilah amni fudura mana ramisi main dan semua itu dalam sini ada yang terkait dengan satu visi yang itu nilai ini kan tidak sana maju Mampu para tenana bisa kan tenana mas pada di sana sih di mana itu lama arah kayak itu Ragulah balala Viviana skolastik Jemu mati di sumasi bebifun masa Rifarbaini yang bebifutona Tetotani Wini Ramalala Benedicta Batani di sana ni Ninu Tepopelevna Kamnya Sambuci Raja Bukul Masa Hanin Fasan Rasani Ani yang Bukifi Manjaka Ramasna Maria terakasu karena penentu kelas di daerah Kumalala di Lumadi dia bila di masa itu ini rumah si Bukton nanti tani di sana ni Kumalala ada si Cina di ini karena kepinang itu di dunia di daya tua ada di pasar dasar ni awal jarai dia tewa masa istimewa mana kami para rakyat dari minum 200,000 franc Rasul Malala si Petina nama Materu dia mandi di pantai isi di Kuantum Tetotani Wini sana ni di Safni karena kami mantul saya suruh nanti dokter atau bangsa minum di Devna di pasar dasar di di masa tewa ani apa ipatu ada masa tu papiun nanti ya papiun nanti kan kabina sama susona pada di sana di kan kabina matu di mana susona maka di mana itu kan betul nama Yesus itu nanti papiun nanti di mana dia nanti nena ini sampai nah kalau Cina terus kita langsung menyiapkan dalam video sama di mana kali pasal nanti mana dia sih nah biar para rakyat
200 000 francs. Ito sa misi wadi Panun'Andriamanitra iray dia nanolotra karetsaka roapolo isa atao amin'ny WC atsika izany. Zay ny famakiana ny rahan'ny fiangonana io zao famakiana ny boaty masina isika. Ny boaty masina vakina amin'ny anaran'i Jesosy voray androany. Tsy soratra Saint-Mariary Fonasy midera anao aho raha eo misaotra Jesosy no ny fampiaponao isan'andro. Ity indray na mahafolony karamako atotro anao raisiko fotony koko arivo sy 3 ariary ka ny arivo sy 1 ariary ho an'ny danaisy 2 ariary ho an'ny fiangonana tsisy soratra 1 ariary any fahasoavan'Andriamanitra natoy izao aho misaotra betsaka Jesosy no fahasoavana sy ny fitahiana nomenao any ateny mianaka manotra vola 1 ariary ho an'ny sokolona any fanahy enjana. Saotra Jesosy fa mbola afaka manao ny pahafony manao mangataka izay mba handeha tsena ary indrindra ny tranonay Jesosy mangataka mba tsy hiasa avady manotra vola 1 arivo ariary apahafony. Jesosy malala mahafatsitaka anao zay fitaganao mahagaga ny fiainanay. Misaotra indrindra ny amin'ilay fiara izay nomeno fidinay tamin'ny vidim-bola indrindra ekiny aminao ny fanamboarana fanasarana izany fiara izay manotra vola 4 ariary eo an'ny granita ray alina ho an'ny sécurité tadasoa ny 7 ariary mangataka iray FFM 441. Vonahitra ho an'ilay peletao fiandianany ilay masina indrindra sy ilay olo indrindra izany karafana masina raha any ampialana Jesosy Kristy mpamonjy anay telo mianaka. Misaotra Jesosy tamin'ny tombonandro fahavelomana 720 taona, nitoviana 10 taona, miora iraika 20 taona, ny 29 mars manomboka vola 4 ariary ezaka tafo any Tomasina ary mangata-bavaka amin'ny andro rehetra mbola iainana manomboana ianao Jesosy na ariary. Misaotra Jesosy apahafony 4 ariary eo amin'ny tanona any ambanivohitra. Misaotra Jesosy na eo an-trany ny fidiram-bolantsika mba omeo fahasalamana an-trany sy ataony mahita trano tsara Jesosy kely soratra anniversaire kely sy tsarisa ambaraka raha marsa nosoa arivo deo mpiandany any fa tsy atao atrao amin'ny vola 4 ariary na Andriamanitra ariary. Misaotra Jesosy fa fitesona tsara ny biopsia ny damianina mbola ankinay aminao izay mety ho toy ny fisabola rehetra manotra raha fisaorana miviana ariary zay fisaorana. Misaotra Jesosy no ny fitahinao sy ny fitantananao ny fiainanay. Misaotra fa mbola nataonao fitasoana tsara ny fanadinana fonanao raha izao vo afaka manimba mivadika aminao ny pelapelatananao ny fiainako sy ny fikasako rehetra. Misaotra Jesosy fiverivo ariary. Voninkazo voninahitra Andriamanitra iray ihany mankasitraka Jesosy manala manaraka fa fito amby 20 taona ho tamin'ny talata 7 mars teo nahiko aminao ny fiainako manontolo fiverivo ariary. Amen. Jesosy misaotra no ny fitahinao ahy mandrafa amin'ny Jesosy toerako anatiko mangataka ao Jesosy mba hiverentan'ny jiroko fa tapaka manotra vola fiverivo ariary ho an'ny datakaiso. Tsy soratra 1 ariary raha misaorana natotra ho an'ny mahanga 1 ariary apahafony 5 ariary ho an'ny sary sy feo. Misaotra anao Jesosy mbola nampesanao andro avelomana indray enina dia tao anatin'ny aretana mafy zanavitrany 5 volana dia nosanao Jesosy ireo vonana izay lina toka mifoka miloka ianao ireo ny fiainana manontolo ny Jesosy 4 ariary atotranao 1 ariary anaovana temponao 1 ariary manongada Jésus 1 ariary mamanta 1 ariary ho an'ny fitsaboana. Misaotra Jesosy. Amen. Tsy misy soratra fiverivo ariary. Misaotra Jesosy fa mbola nomenao finaina sy tombonandro hivelomana indray zahay. Misaotra ianao tamin'ny zavatra rehetra nataona tamin'ny fiainanay dia mbola apelaka fenao aminao Jesosy fitsarana izay atao ny 3 avril misy matotra Jesosy fa hivoakako mandresy mitomponao miaminao Jesosy fa tsy avy amiko
misaotra Jesosy vola ariary dia eo amin'ny taninay mitady an'io ramosety Jesosy io dia eo amin'ny vahavako mitady eko manotapafony iray ala ariary dia miala ariary amin'ny granita sy mangataka hira iseoranay zanatany voninahitra dia von'Andriamanitra irery ihany misaotranao a Jesosy no misy fitiavanao sy ny amoronako namalino amin'ny vavakara dia nanomezanao viza dia misaotra Jesosy dia mametraka vidiako ampelantananao a Jesosy ka dia tatano sy vominy tia Jesosy ny mahafony izay nomenao ahy manotra vona izy efatra ariary ka roa ariary amin'ny granita ny roa ariary takosorana ho an'ny daka Jesosy misaotra betaka Jesosy ny amin'ny valibavaka aminao da io zanako miasa ny rehetra Jesosy malala manotra voady dimy ariary ho an'ny daka Jesosy misaotrana ity indray ny mahafony nitahinao anay misaotra Jesosy fa lehibe fitiavanao malaky troadisy atolotra amin'ny paster Jesosy ray ariary nitahio hatrany ny asa bibelifana sy ny manomponainao Jesosy tiako ianao Jesosy misaotra Jesosy no niso sy ny fitahina ataona fianarana tena tsara ianao fitahina asa bibelifanay sy ny fianarany zanakay sy ho an'ny rehetra Jesosy mba fahatenao koa ny fandrinay hanangana trano amin'ny fotoana ity raha sitrako fa ianao no rosaina amin'ny zavatra rehetra misaotra Jesosy anotra vola raha ity ariary sanjarako izao dia miala ariary menandrotrano ny tamotamo dia miala ariary mena ny sambana kadezatra mangataka hira eo an-tananao ray tsy misy soratra efatra ariary misaotra betaka Jesosy fa tena namalivavaka ianao tena masoma tsara ny zanako ary salama tsara izy mianaka ty efatra ariary atolotra ka ny roa ariary fanampiana azy fanambarana fiangonana roa ariary manira be volotazatsoa dia mampahery koa tsy misy soratra ray ala ariary misaotranao Jesosy nisy rehetra nomenao misaotra Jesosy manolotra vola dimy arivo ariary ho an'ny mahantra vady voninahitra n'Andriamanitra irery ihany fa tsara Jesosy mandrazay famolabola sitrana ny zanako tsy ampy frère dia any andafy izao dia olona mangataka mivavaka hatrany misaotra tompo irery ihany manarany manotra vola ray etsy ariary ka ny dimy ariary ho an'ny dada Jesosy dimy ariary ho an'ny granita ny fiangonana dia misy fivazana anankiray zaho tokoa dia mangataka zay voinareo olonirina Marie Anne hono ianarany mba vitaotsika izy dia mangataka fanampiana fa efatra menadany zanany nefa izy dia tsy manana atao mahitsy ka dia maneritsika izy mba manana atao amin'izany mba minolotra anazy sy mahasoa fa miandeo varavaranao izy dia aminany veloany dia izay ny voady mbola tsy vitany amin'ny premier tasy nisan'ny voady dia eto amin'ny adise telopolo no amin'ny rihana voalohany valo ambin'ny folo rihana faharoa telo ambin'ny folo ny rihana fahasivy ny rihana fahaefatra sivy fitambarana voaditsika dia fitopolo voninahitra amin'ny mankarery ihany amen any amin'ny katsilema rehefa vitazavaty rehefa vita dia mampipetraka ny ziro any amin'ny rihana fahaefatra satria fanamariana kely momba le filazana ho antsika RFLT ny filazana rehetra fangatahana fanampiana rehefa fampidiniana tamin'ny tokony andraikitra dia tsisy toy no vakiana amin'ny fantanero raha tsy mandady indika ny amborao fiangonana ny antony tompoko dia rehefa nisy ny fangatahana teto tamin'ny herin'ny androany tsy vao tamin'ny heriny io fa rehefa maromaro zay dia rehefa raisina eo le olona tondindika dia hita ihany hoe misy ny zavatra endrika fisolokiana misy ny toerana hoe aiza ny hopitaly rehefa lefany ny braman'ny sosialy mandeha mijery dia ndray tsy misy kory amin'ny zavatra misy ny hoteny hoe tena ohatran'izao mpiavoneto atao dindinky olona hafa misy ny teny mpiavonany no zay antony maro zay dia nanapa-kevitra ny eo anivony braman'ny fiangonana fa ho an'ny rehetra izay mila fanampiana mangataka fanampiana dia manataka antsika aloha eo na ny braman'ny fiangonana mialoana eto amin'ny raha fiangonana ary tsara ihany koa mampafantatra fanao
fiangonana ratsy dada ireny ihany no teny hoe mijoro eo amin'ny varavarana fiangonana ny olo io zany hoe efa avy nandalo tao amin'ny dada izy a resaka amin'ny dada dia izay vao afaka mananateraka amin'izay isika rehetra. Tena miala tsiny tompoko satria tsy voaindremandeha tsy indro no nahitana an'izay fanamarinana izay. Ny farany momba ny granitatsika dia mametraka ny fialan-tsiny ho anareo ty amin'ny party kely ambanimbany lesy ao sisa no tsy vita ny antony tsy nahavita azy dia tsy miankina amintsika fa nisy olana kely ny teo amin'ny société izay nanao an'le granita dia efa tonga soma tsara rehetra izy zao dia ao apetaka reo na pitso maraina be ho avy eo mipanetaka anazy dia ho vita daholo raha sitraky ny tompo raha pitso ny granita rehetra tombany miaraka amin'ny finition an'ny tohatra izany. Zay no angatahako ntsika foana hoe ny asa mila vavaka. Tonga indray le granita tamin'ny zoma simba indray le masinina fanapahana le granita. Tena hoe Jesosy inona ty fa dia mangataka amin'ny Jesosy tsika mitafapetaka somatsara le granita efa elo izy ireo dia party kely ao sisa ny tsy vita ny plainte iny rehefa malalaka dia afakapetaka tsika amin'ny adina hitohatra ety amin'ny varavarana voalohany tilo efa vita granita daholo nitohatra amin'ny voakao. Ny faharoa tokoa efa vita granita namboarina ny vavahady ao tsy any an'iny an'le voaka be iny sika mihatsy fa efa tonga dia tohatra granita natao polissante ny vavahady ilay ery aoriana mipaka vomitratra ny fanamboarana ny vavahady atoriana ny korala mamboarintsika ihany koa io ataontsika granita polissante zany hoe rehefa atao anatin'izao ny vavahantsika ka ho sokafany ny varavaranandreo dia tsisy tsony raha indray le maneno be iny taitra daholo ny olona indraindray fa tsisy tsony zany. Isaorantsika an' Jesosy zany asa rehetrarehetra zany ary isaorana antsika rehetrarehetra ny fahavitana izany asa ny etabe izany amin'ny fotoana manaraka rehefa vita daholo ny fandaminana rehetra amin'ny RDC ny fanavozana rehetrarehetra satria efa ho avy koa ny jiro misoloana daholo ny jiro rehetrarehetra ato anatin'ny fiangonantsika misy échantillon gamany afaka apetaka amin'ny herin'ny androany eto amin'ny RDC vitsivitsy dia rehefa tonga daholo reo vita daholo izay dia ho avoaka amintsika rehetra mangarah reto ny tatitra arabola ho tantely ny trésorier amin'ny fitandremana tamina nandrano mahakasika ny fanavozana ny granita teto. Ho avy ihany koa ny trésorier amin'ny sary sy feo rehefa tafapetraka daholo ny fanavozana ny sary sy ny feo anatanteraka ny tatitra arabola momban'izany dia sotra n'Andriamanitra tsika atao tiavatsika Jesosy sary izy dia lojekely velojereo le granita ao avarinareo ao tsara sady sary dia nareo ery mbola tsara ihany koa sotra tokofinahitra ho an'Andriamanitra ireo. Inary sangatsika satria maro nasady amin'izao fotoana izao fa tamin'ny sabosy fa nahavariana be mafanatsira be dia nanita fa tsy lasaka ny 10 ny lasaka mifanena trano tena nanisa mihitsy misy dia hoe tsy fanao manisa fahazana misy satria nampieritseritra any loatra dia tena ataona ny fandringana sanao misaokaran'sainy vainy efa milaza miaro izay rehetra fiazo Jehova fa nratsy fanahy kosa ariny Jesosy eo makasitraka misotranao ny amin'ny fahateto ankehitriny izay mitona mbavaka manokana ireo rehetra izay nanolotra sy nanatanteraka ny voaty teo anatrehanao. Tao Jesosy na tsy ary misotra anao mihitsy fa teraka somatsara taony nahazo viza taony nahazo fiara toary nahazo ny fahasoavana maro samihafa tsy ovotony mihitsy Jesosy. Tena mampiseho akonay izany hoe Andriamanitra mitady tokoa ny Andriamanitra ny vavahana
ary Andriamanitra miasa andromanana izany Andriamanitra izany. Ao Jesosy mety misy koa aza ny tsy mba nanana hosoratana. Fa matsiaro dia ny fahasalamana nomenao ara Jesosy. Ny Malagasy ara dia nahatakatra fa ny fahasalamana no voalohan-karena. Isorananao zany Jesosy. Alohan'izany Jesosy nreto ny fiangonana rehetra miara-miombona amin'izy ireo, miaraka misaotra anao izay manao hoe misaotra Jesosy. Henonao hitanao ihany koa nefa Jesosy. Ireo izay mbola ao anaty ady mafy amin'izao fotoana izao, toa tahaka ny nahazo andry Abrahama Sara tamin'izany fotoana izany mihitsy. Jesosy efa raha tonga mivavaka eto izy ataovy tahaka ny Abrahama Sara Jesosy. I Abrahama ny tena niazakazaka nanompo anao Sara no nahazo zaza. Ataovy tahaka an'izany Jesosy raha mba misy solotena anankiray fotsiny aza isa-tokantrano eto amin'ity fiangonana ity androany. Ao Jesosy ny marary amin'ny toerana maro samihafa any. Misy ny fivitosana izay mbola ohatra hoe tsy hita hoe aretina ino. Misy ny fieritserana tarainany amin'ny toerana isan-karazany any. Misy koa aza Jesosy ireo izay nisolotry ny olona tsotra izao fotsiny ny tanitry nanoratra tekoan'Andriamanitra. Hitanao zany Jesosy. Mba ho tanterahanao ny teninao fa izay mikitika an'ireo mikitika ny anak'Andriamasonao Andriamanitra. O Jesosy, izay mangatabavaka ao amin'ny asa fivelomana, toa tahaka amin'ny saritra andromanarina ny fitadiavana. Kanefa izay mantoko Jesosy. Fa na inona zavatra hitranga, ny anaranao tsy miala hoe manam-pahefana ianao. Ny anaranao tsy miala hoe mpanjaka ambony mpanjaka ianao. Dia tanterao zany Jesosy. Ao ireo izay midona-pahoriana Jesosy, mahafy ane zany. Ankehitriny Jesosy miara-miombona amin'izy ireo, ka hiaraka hanahataka manao hoe Jesosy sotra Jesosy. Firana faefatra ambin'ny folo ao amin'ny firana fanampiny no ataontsika ireo mivavaka sy mitsotra andro. Jesosy apetraka aminao. Izay rehetra mety ho fanahina aza ny amin'ny ho avy rehetra. Betsaka manko Jesosy amin'izao fotoana izao. Na dia momba ny ady any ivelany any fotsiny aza efa betsaka miasa saina sy manamafy eny amin'izany. Jesosy fantatra efa Andriamanitra afaka mampahery ianao, mampahery ny sambatana. Hiatrika ny herinandro masina izay Jesosy. Ao koa feno fahamasinana izay manoloana izany. Aza rehetra asanao isanambara tonga ny tantaraina teo Jesosy. Mba tanterao aminay. Mba tsy ho sanatria misy ara-maina ny amin'ny fanarahana anao. Fa izay rehetra manara-dianao an'i Jesosy.
tsy mba mahatsiaro maty antoka zany. Izay rehetra manara-dianao sy manompo anao mantsy Jesosy, ataonao tahaka ny Abrahama sy Sara tsy ho afa-baraka mandrakizay. Fa Andriamanitra afaka manatanteraky ianao. Na izay rehetra mety ho faniriana lalina ny anatinay azy. Jesosy hoe mifarana zao foana zao. Andala Jesosy. Reradreraka ny fomba fahaen'olay azy io Jesosy. Anomery azy anenao Jesosy. Tanteraka ny soratra masina fa azo ena ampiandarana izy. Ka raha mbola manompo anao ihany izy, marina ny soratra masina. Fa nandeha izy, na hiazakazaka izy, tsy ho reraka na ho sasatra. Ho voninahitra ao zany. Efa io zao firenena malagasy zao. Menao tolontsaina mety mitondra isan'ambara tonga. Mba tena hikasaka amin'ny marina izay asoany vahoaka, izay asoany malagasy, indrindra Jesosy ampiverina ny malagasy ho aminao anenao. Izany mety anatina ray minitra aza Jesosy, satria misy mivavaka tsy voatonona tao anatin'izany Jesosy. Misy koa aza efa nomanina hatrany amin'ny trano mihitsy. Pamarana Jesosy. Mahatsiaro ny olana be dia be ny amin'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao. Jesosy hoe na iza mba manana tokantrano fa misy mivavaka ao. Mangataka manoloana Jesosy fa mampalahelo loatra ny ankamaroan'ny tokantrano amin'izao fotoana izao. Misy manambola fa mampirafina anankiray. Korotana ny tokantrano. Misy manana ny zavatra rehetra fa sarikary loatra ny anankiray mikorotana ny tokantrano. Misy mba tokony hanana fiadanana hainy kanefa ho ampiasain'ny devoly, tsy iasan'ny devoly ao anatin'ny tokantrano be korotana lava. Jesosy zay raha tokantrano dia raha fananana ny malagasy. Mba tsisy aminay retona izany. Fa mba ho toly tsodrano tamin'ny mariazy izay natao isan-karazany hoe mba ho tokantrano fiadanana ny tokantrano. Mba ho tanteraka amin'ny tsirairay avy zany Jesosy. Raha ny eo izay ny an-danitra. Masina ny anarana, tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao, ety ny fiadanana ny Jesosy. Eo ny inana saso aminay, ary mamelany epai, ary mamelany esebeka aminay, ary santonay afakana, manafany akasy, anao ny fanjakana sy lehaka, ary voninahitra mandrakizay. Misy mitsodrano izay tononoka amin'ny anaran'i Jesosy ihany koa. Fa anio raha eny tsara ianao ka nanaraka izay rehetra nanodidin'i Jesosy ianao anao. Ho tanteraka aminao any ny teny hoe ry malala aza matahotra tsony ianao. Aza matahotra tsony ianao fa sitrak'Andriamanitra ho anao mihitsy anela ny fanjakan'Andriamanitra. Jesosy ingany ho tanterahana tokoa zany. Ka dia ho ambinina sy salama amin'ny zavatra rehetra reto mpanomponao reto. Tahaka ny anambina anao ny fanahy ihany, mba ho voninahitra ny marina. Saotra Jesosy. Amen. Ira protestanta fa enina ambin'ny folo sy dimanjato. Marina sy dimanjato. Andafy hevitra lava sy maina mosika akany zany andro. Andafy hevitra lava sy maina mosika akany izay mamity fo. Andafy hevitra lava sy maina
Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rehetra. Masina Jehova, tanteraka tokoan'izany. Tuinjana